Cream carbonara. Marihana fa manomboka amin'ny tsy mpihina zay telo ireo zany tena tsy mpihinan-tsakay, fa za no tena tsy mpihinan-tsakay indrindra, tsy mahazaka mihitsy de. Efa iza manandrana, ahoana fanandramana azy? Samy mihinana de samy jerena ny réaction antsika. Atao kelikely ihany aloha ny anahy. Eh, ihany le fromage amin'ny voalohany. Masiaka le izy. Masiaka indrindra Fa amin'izy tena tsy telo. masiaka indrindra raha ny fieritreretako azy. Ny soft indrindra mankany amin'ny masika indrindra zany no aminay zao a. Na, kely tsy ampy dose. Mila ronono sady. Efa nanomana ronono zay ho an'izay kelikely vovokaina. Tsara be kosa io raha io. Za angamba zany no perte indrindra amin'ity vidéo ity ry zalahy. Angamba mety lanilaniko betsaka. Mbola tsy mampiasa. Na aloha ampy kely. Fa fantatra ty ihany ny zakako. Ty zany a, Vitan raha miraraka eto zany lelo de ty tonga de tsy fafanay. Tsisy tapatapahana e. Ilay potsaka ny lelany roa. Bon zany le izy fa any amin'ny farany a. Ohatra zany tsy mahazaka sakay a. De tsy arotsaka le sakay iny fa le saosy fotsifotsy fotsiny. Fa za mahita hoe ohatran'ny tsy tsara le izy raha vao tsy masiaka. Eh, zay koa. Ahoana atao manaraka amin'izay? Quattro cheese. Buldak quattro cheese. Quattro cheese. Ty zany be fromage indrindra raha ny fahazoako azy. Fromage zany izy raha Quatre fromage zay. Ay moa. Buldak quatre fromage. De andramantsika hoe tena quatre fromage marina ve le izy. Fa hafa kely le izy a, coréenne nefa teny inona zany quattro cheese zany? Quattro zany ve tsy espagnol? Espagnol fa cheese nefa teny ihany. Ao. Tsara be re, tsara be Tsika re. androany. Mon Dieu. Goy! Hoe atao miraikitra be le izy. Misy on a mis plein de fromage en fait. Ilo De tapaka izy kely. nefa efa quattro cheese a. Ohatran'ny hoe tsy mitapatapaka ohatran'le setup zany. Latsaka be aho de kofona. Ah, ah, ahoana? Sa ve za sa tsy sa? Manao ahoana le izy Jojo? Masika be. Masika be. Vao minitra le izy de masiaka. Ça. Allez, je teste. Je tente. Farany tsiro an. Iza no tianareo? Ty sa ty? Ty no tsara. Za koa saika teny. Mandeo le ty fahasamana. Zany ve? Tena le tsiro mihitsy. Io tapaka kely aloha efa tena ataoko kely blitika ny hafa maty. Apiko kely ny anah. Teste ça. Samy tsisy mpihinan-tsakay moa zany eto fa za ihany indraindray mihinana fa reto ohatran'ny tsy mihinana mihitsy. Aleo aloha ajanona elo ambavaka. Ty zany le hoe fampijaliana tena ve? Toa ito le farany. Ika nisy nanandrana voalohany, za indray nanandrana farany fa ohatran'ny za foana Fa mampiditra manandrana voalohany le tena tsy mahazaka, le voalohany. tena tsy mahazaka no nanandrana voalohany. Lasa aloha hiomana amin'ny angady sy ny arina. Oay laniko daholo. Hoe lanina daholo. Manambady amin'ny faran'ny taona. Za manambady amin'ny faran'ny taona. Tsara tsy Tsara tsy jaly rehefa handeha. Laniko ronono 1 litatra. Fa io koa a, eo aloha izy tsy manina fa rehefa hamoaka an'io amin'izay. Atoronay anareo eto indray ahoana famana. C'est social. Come on, come on. Izy koa mbola midona tsetroka be. Rehefa fa maika eny zay. Ay tsy de masiaka akory kay. Bon, on y va. Mon Dieu. On y va. Ah, le roa. Tsy daty efa mitelin-drora. Za efa maika hanina be. Tsy de mamay akory kay. Masiaka. Tena tonga de manindrona. Non, je vais pas me cracher. Ny bouchée ngeda indrindra teo. C'est vrai, non, kipikipy. Hitako loatra. Sika be. Ouais, masina. Fa mi-dégage tsara ny any anaty tratrany koa ngela izy. Ty zany ny soft indrindra. Ty zao le tsotsotra. Le atonony. Ny atonony Tonony a. a. Ty ny masiaka indrindra. Ty tonga de vao mitsofoka anaty ny anaty anana tonga de misy manindrona be anaty tenda. Farany tsiro a, de za mieritreritra hoe ty no tena tsara. Za vote. Inona ny anao no tsara indrindra ny tsiro? Tao izy, nasiaka be le izy, nasiaka be le izy, oui, effectivement, fa navita bouchée maromaro aho. Satria tellement le goût a, tena tsara be de zay zany le hoe rehefa matsiro de hafa foana Hafa ihany. foana ihany. Reo natao kely ihany sy. Ty zany tsy hoe iza nihinana izy ty fa Ianao? de ajanona eo aloha tsy hita eo avy eo. Zay.